anio alahady 20 jona 2024. Alahady entintsika mankalaza ny fetim-pirenena malagasy. Tomboky lasy tomboky vavy, nenti-pitiava-tanindrazana isika tamin'ny maraina teo ka nahafoy fandriana mafana, maika hiara hikorana ny mpianakavy noho ny fetin'ny ray kanefa midododo anefa ny adidy satria fotoana efa ny fanomezana angataham-pitahiana ho an'ny Madagasikara malalatsika anio. Miarahaba anareo ray-panahy, frère Charles sy pasteur Jeannot, miarahaba anareo solon-tena-mpanjakana namaly ny antso fanasana. Miarahaba anao vahoakan'Andriamanitra tsirairay tafavoreto izahay avy eo amin'ny kimamina izay natao handray izao fiaonana izao. Miarahaba amin'ireo mpitondra avy amin'ny fiangonana Rahavavy FLM sy FPMA mampiatrano. Fankaherezana, fahombiazana ary fanampiana ny vokatra andrasana amin'izao tambambavaka hatrehantsika izao ho an'ireo malagasy avantsika tena mbola ao anatin'ny mafaitra tokoa. Koa manaingy anao alala-tanana bebe kokoa anio satria ny vavaka arahana azy no hery mamelona ny fiangonana fianakaviana. Mamerina ny arahaba tompoko, koa andeha ary isika iombavaka ho an'ny firenentsika malagasy, ho an'ny firenentsika Madagasikara, hiara-kidera sy ankalazan'ilay Andriamanitra raintsika amin'ny alalan'ny lohahevitra hoe i Jesoa mampitony ny tafio-drivotra. Ka hoentsika anombohana izany ary dia raha tsika manao ny irao amin'ny asina page 50 miantso anao zahay ry Tompo.
Dia mangataka ny avy eo amin'ny FPMA isika no mivavaka fiderana, fitsaoana ary fisaorana. Miara hivavaka isika tompo. Dia Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina, mbola misaotra anao izay raha mbola novombinao ary nomenao hery sy tanjaka ary fahasalamana indrindrandrindra nahafany amin'ireo roto izao, ary mbola navoronao indray ato amin'ity tranonao ity mba hidera sy hankalaza ny anaranao masina. Ary ny famindramponao maharitra mandrakizay. Andriamanitra, mpanota tsy mendrika ny anonona ny anaranao tokoa izahay, mpanota amin'ny fiteny, mpanota amin'ny fihetsika, nefa mihitsy sy manantena izay fa mamelanelika ianao. Mangataka amin'ny fanahina masina izay Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay, mba hanatrika feno ny fotoana rehetra, ka mitoera hita aminay Tompo ary amboary ny fonay sy ny fanahinay mba ho tempolonao. Misaotra sy mideranao izahay Tompo noho ny soa rehetra raisinay aminao sy ny famindramponao lehibe, ary noho ny famonjena tanteraka izay azoanay famelan-keloka sy fiainana mandrakizay. Jesosy io,
afao izay amin'ny zavatra rehetra misakana anay tsy hiara-dia aminao mba hahitanay ny voninay tao ary mamindrafo amin'ny olona rehetra Jesosy io araka ny habeny fitiavanao ka ataovy olona vaovao izay mba hinoanay tokoa ny famelan-keloko amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay ko mangataka aminao izahay tompo mamelany fahotany rehetra ary aoka mba hitondra amin'ny fitiavana ny namanay sy ny asa tsara rehetra izay mandravahatsaranay fahasambarana mandrakizay amin'ny anaran'ny Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina angatany izany fahafagisany misaotra tompo amen.
Sao dia mangataka ny FLM isika no mivavaka fifonana. Iaraka hivavakantsika tompoko. Ry Andriamanitra rainay eo, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Masina tokoa ianao ary mankahala ny ratsy rehetra, fa izahay kosa dia mpanota iringiriny. Eny, raha mandinika ny tenanay marimarina tokoa izahay, dia manota isan'andro eo anatrehanao, na amin'ny fisainan'ny fonay, na amin'ny teny alohan'ny vavanay, na amin'ny asa ataonay koa. Ka dia tena mendrika ny ho faty sy ho very mandrakizay izahay. Kanefa noho ny habe ny hindrafonao sy ny fitiavanao dia say izahay manatona anao miankohaka eo anatrehanao mampanetretena, mangataka ny hamelanao ny elokay, fa izay manafina ny fahotany tokoa dia tsy mba ho ambindina, koa dia indreto izahay mamindrafo aminay, mamelano elokay, ary noho ny rany Jesosy izay latsaka teo Golgota teo amin'ny hazo fijaliana, dia amin'izany alalan'izany dia mba diovy tokoa izahay ho afa-pahotana. Ary ny amin'ny andro sisa iainanay dia angatahanay aminao ny fanahinao masina, mba hampijoro anay, hitarika anay, mba hitady isan'andro ny sitraponao, ary hanomezanao hery anay hanatanterahana izany. Ary dia amin'ny anaran'i Jesosy zanakao no entinay maniry sy mangataka izany vavaka izany. Amen. Be
hanao ny famelan-kely. Ka dia mira foantsika tokoa ny izy Andriamanitra ray mahefa ny zavatra rehetra, amelareo ratsy sy fahotana maro izay nataontsika izy, ary hitondrantsika any amin'ny fiainana mandrakizay. Amen. Tsara sy mpamindra fo Andriamanitra, ka dia omentsika azy izao ny dera, ny laza ary ny voninahitra. Hitantsika ao amin'ny asina page 194, misaotra anao zahay Andriamanitra. Izao indray isika dia mangataka ny avy amin'ny FPMA no nivavaka fangatahana. Aokisika hivavaka. Tompo, misaotra anao izahay raha mbola omenao izao fotoana izao, azahoanay mamaky ny teninao. Mangataka ny fanahy masina izahay Tompo, hanome anay fahendrena avy aminao, mba tsy hivilivily ny fo sy ny sainay amam-pananay, ka hifantoka tsara amin'ny fiainona ny teninao izany. Ary tsy hisy feo hafa horenay afa-tsy ny feonao ihany. Ho anao Tompo ny voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.
ny raha ho ataontsika ho setrin'izany ao amin'ny FFPM 213 ry fanahy mangetahety. Izao isika ry kristiana havana dia roso amin'ny fankalazana ny tenin'Andriamanitra. Ka nivaky teny masina voalohany orenesitsika izao dia nalaina tao amin'ny bokin'ny Joba toko 7:30 andininy voalohany dia hotohizana amin'ny andininy 9 ka hatramin'ny 11 izay ho vakin'ny avantsika amin'ny FLM. Ary teo anatin'ny tafio-drivo Jehovah dia namaly Joba ka nanao hoe: ary iza ny nanao varavarana misakana ny ranomasina, raha nipisesika ny voaka avy tany am-boky izy, raha nanao ny rahona ho fitafiny ao ary ny aspito ho foniny, ary nandidy ny hofetrany sady nanisidy sy varavarana ka nanao hoe: hatreto no azonao androsoana ka tsy hihoatra, ary eto no ampijanonana ny fisafoakanonjanao. Teny masina faharoa indray izao dia nalaina tao amin'ny Korintiana faharoa toko 5 andininy 4:12 ka hatramin'ny 7:12. Fa ny fitiavan'i Kristy no manerenay, satria izao ny hevitray: maty hamonjy ny olona rehetra ny olona anankiray, noho izany nandalo fahafatesana koa izy rehetra. Maty hamonjy ny olona rehetra ny olona anankiray, mbola tsy ho velona ho an'ny tena nitsony ireo velona, fa ho an'ilay efa maty sy nitsangana velona hamonjy azy. Ka hatramina kristianina anay dia tsy mihevitra na iza araka ny fisainan'olombelona aza izay fahiny, dia tsy manao toy izany intsony ankehitriny. Raha misy olona tafaray amin'ny Kristy dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra tranainy ary efa mby eo ny zavatra vaovao. Izany ary ny tenin'ny Tompo.
toizantsika ny vakseny izany dia tao filazantsara araka ny marika toko faefatra andimy fadimy amby telopolo ka hatramin'ny faraika amby efapolo. Marika toko faefatra andiny dimy amby telopolo ka hatramin'ny raika amby efapolo. Eo am-pitsanganana no amakatsika an'izany. Ary androtr' izay ihany rehefa hariva ny andro dia hoy izy taminy, andeha isika hita hoe ny ampita. Ary rehefa nampidin'ny mpianany ny vahoaka dia nentiny tamin'io sambokely io tamin'izao ihany Jesosy. Ary nisy sambokely sasany koa niaraka taminy, ary nisy tafio-drivotra mahery. Ary ny anjeran'izany alon-drano ny sambokely ka nila ho feno rano. Ary Jesosy natory teo ambodin'ny sambokely tambonin'ny ondana, ary namoa azy izy ireo ka nanao taminy hoe, mpampianatra, tsy mampaninona anao va izao fahafatesana izao? Ary ny fo izy dia niteny mafy ny rivotra sady nilaza tamin'ny ranomasina hoe mangina mitsahara. Ary dia nitsahatra ny rivotra ka tony tsara ny andro. Ary hoy izy taminy, nahoana no sarotahotra ianareo? Tsy mbola manam-pinoana va ianareo? Ary natahotra indrindra izy ireo ka niresaka hoe, iza moa ity fa ny rivotra sy ny ranomasina aza manaiky azy. Amen.
Ny voalohanteny ary dia miarabantsika rehetra tratra n'izao andro mitombo izao. Izay no mahavory antsika voalohany, andro mitombo mialahady. Ary faharoa dia mamela ianareo raha mifanitarina kely iarabantsika tratra ny asalamanitra, fetim-pirenena. Izay koa no antony mpivorintsika androany, akalaza ny fetim-pirenena hivavaka ho amin'ny firenentsika. Ilay Madagasikara soa, ilay tanindrazantsika malalantsika, tokony rejetra ao am-pontsika eo hoe ry tanindrazanay malala ry Madagasikara soa. Ny fitiavanay ianao tsy miala atao anao daholo tokoa. Ary indrindra aty tany lavitra aty tanin'olona dia tokony mainka rejetra ao anatintsika zany fitiavantsika ny tanindrazantsika zany. Ka mino fa ampitiavana, ampazotona no ivorintsika eto androany hivavaka ny firenena amin'izao akatoko ny fetim-pirenena izao. Ny zavatra fahatelo, fanentanana fahatelo tiako atao dia mamela ihany koa ianareo renim-pianakaviana raha mba hiaraba manokana tsika andreo raim-pianakaviana rehetra satria fetin'ny ray androany. Mba afaka mitsangana kely daholo hoe nareo raim-pianakaviana dia ho tia hafantsika izy ireo satria fetintsika androany. Aizanareo misaotra indrindra. Mbola toizako ny fanentanana raha mbola avelanareo dia miaraba manokana isika aty Marseille zany tsika dia Tsolikoazy na Kamboty. Manana koa tsika solon-tenanam-panjakana raitsika raim-pianakaviana miaraba manokana ny monsieur consul mba afaka mitsangana kely ray venao miaratsika faly dia faly zay tsy Kamboty manana nanao tonga miombona mandrakariva ray amin'ny ray-pianakaviana ray ny firenena solon-tena ny firenena anao. Ary farany na dia mpanompo tsy matoky ary izay na dia tsinotsinona eny ary izay dia miaraba ny ray am-panankoa, miarabanao pastera eny ale misaotra antsika ary mangataka amin'ny fanamasintsika izao mba anilo antsika hitantana antsika anazavantsika hiresaka amintsika anazavantsika ny ten'Andriamanitra androany. Ny azo ilazana azy dia hoe manan-karena tandindona. Asa raha azonareo ilay teny hoe tandindona, manan-karena tandindona ny vaovao mafana ny filazantsara izay noenontsika teo. Tandindona mino fa azony rehetra izay symbolika tandindona, tsy hoe parabole na fanoharana fa symbole. Misy tandindona marobe hojerevantsika ambaran'ny filazantsara teo. Ny voalohany amin'izany dia ny tenin'i Jesosy tamin'ny mpianany teo hoe andeha isika hiampita. Amin'ny dikateny hafa hoe andeha tsika hoe ny andafin'ny rano hoe ny ampita. Inona ny dikan'io tenin'i Jesosy io? Misy tandindona tiany lazaina, misy zavatra tiany lazaina. Ny tiany Jesosy lazaina raha ohatra izy manasa antsika, manasa ny mpianana, andeha tsika hiampita. Andeha hoe ny ampitan'ny rano, ny andafin'ny rano. Ny tiany Jesosy lazaina dia hoe ny fiainantsika ane, ny fiainantsika olombelona ane dia fiampitany, mizotra, miampita. Izany ny azo lazana andikanany fiainantsika ety ambonin'ny tany. Ny ety ambonin'ny tany dia fandalovana, fizorana, fiampitany. Dia izay no mahatonga an'i Jesosy miantso antsika androany hoe andeha tsika hiampita. Manasa antsika izy hiampita. Ka rehefa miteny hoe miampita, ino no anatin'ny ambadika an'izany? Eo ambadika an'izany dia eksody. Ary rehefa miteny hoe eksody dia paka. Ny fiainantsika dia paka mandrakariva, pasika mandrakariva. Izany hoe tsy maintsy misy zavatra andalovana,
mandalo zoma masina tandindon'ny fahoriana ny olana isan-karazany ny aretina ny fahafatesana izay ny zoma masina tsy maintsy mandalo zoma masina tsika mba hitsangako velona mba ho be voninahitra dia izay ny fiainantsika izany paka fiampitana ary izay ny dikany teny Jesoa andehantsika mipito eny an-dafondrano hitsangako velona iaraka aminy fa tsy maintsy aloha mandalo zoma masina izany hoe tsy maintsy aloha miaritra ary maizy azy ny fiainantsika olombelona ny aretina ny fijaliana ny olana dia lalàny natiora zany sendra misy mihevitra mantsy hoe hitady fiainana tsy misy an'izany amin'ny maha olombelona atsika amin'ny fetra maha olombelona atsika dia tsy maintsy mandalo an'izany tsika ny fahanterana amin'ny maha olombelona atsika zany lalàny natiora zany dia tsy maintsy mandalo an'izany tsika mba tsy maintsy mandalo fahafatesana mba hitsangako velona izay maty ihany no hitsangako velona izay tiany Jesosy lazaina hoe anentsika impito dia izay indrindra no mitondra antsika amin'ny tandindona faharoa ny tandindona faharoa dia hitantsika teo tao amin'ny filazantsara ilay sambo kely mitady ho rendrika atopatopany rivotra sy ny onjan-drano mahery alevina sary-antsaina io sambo kely io atopatopany rivotra mahery vaika ny onja mahery vaika tandindony inona io sambo kely io tandindo ny fiainantsika tsirairay avy ny fiainantsika tsirairay avy izao dia ohatrany sambo kely atopatopany onja mandalo setry mandalo fitsapana tandindony fiainan'ny fianakaviana tsirairay avy koa ataoko ngamba hoe mandaika azy milaza hoe tsy misy olana any amin'ny fianakaviana misy antsika tsirairay avy atopatopanonja miozongozona tandindony fiainam-pivady maro ny olana ary mba hiangarantsika toy nyray mpianakaviana tandindony ray mpianakaviana ihany koa satria mba atopatopanonja koa izy ireo mba mizakany mafy koa izy ireo eny neniko moa dia tena mizakany mafy fa mafitany ray ratsindrina manokana hoe mba tandindony ray mpianakaviana koa zany io sambo kely atopatopanonja eo tandindony fiainan'izao tontolo izao koa jereo koa ny zava-misy tontolo izao tontolo izao hoe fa dia indraindray araka ny fomba fitenenana hoe mampiteniny moa ahoana marina izy tia ho aizy tsika tia izay le sambo kely eto tandindony fiainan'ny fiangonana ihany koa ny fiangonana dia tsy afa-bela amin'izany tsy maintsy mandalo isetrana tsy maintsy misy ny olana ary indraindray mety hiozongozona mihitsy izay le sambo kely ambaratsoratra ramasina antsika androany filazany tsara teo sambo kely misedra mafy ary amin'izao fetim-pirenena izao dia tandindony firenena ary ao an-tsaintsika opontsika manokana ny firenentsika malagasy atopatopanonja miozongozona misedra olana isan-karazana hitanareo fa ny ten'Andriamanitra dia miteny amintsika arakaraky ny zavatra ataontsika arakaraky ny événement kalazantsika arakaraky ny circonstance misy antsika dia manakolazaina miteny amintsika mandrakariva ny tenin'Andriamanitra izay le sambo kely ary ao koa ihany koa fantatsika satria miresaka ranomasina zany fa miresaka sambo kely dia miresaka ranomasina ihany koa ao koa fantatsika fa ny ranomasina ao amin'ny sotra masina dia tandindony ratsy tandindony ny herin'ny ratsy mamatotra atsika izay ny ranomasina raha araky ny hevitra tandindony symbole an'izay ratsy izay eny okanareo tsy salasala sy misy matahotra eo hoe mahafinaritra ranomasina tsara ny ranomasina mahafinaritra amin'izao andro mafana zao tsika dia tena mila mahazo aina mihitsy mila makeny ranomasina
etsy tsy hoe mampitahoatra anareo tsy hoe any ranomasina fa tiana lazaina dia hoe tandindona ihany koa sainymbolina anankiray ranomasina tandindony ratsy eo amin'ny fiainana. Izany no mahatonga ny hitanareo ao amin'ny bokin'ny fanambarana na ny bokin'ny apokalipsa milaza hoe momba n'ilay biby anankiray izay bibidia herin'ny ratsy zany hoe bibidia anankiray voalazan'ny bokin'ny fanambarana voalazany ao hoe 7 ny lohany 10 ny tanany mampatahotra biby anankiray mampatahotra mivoaka avy tao amin'ny ranomasina ao amin'ny apokalipsy toko 17 andiny voalohany ahitatsika an'izay ilazana hoe ranomasina koa dia tandindon'ilay ratsy. Ary ao amin'ny bokin'ny apokalipsy na bokin'ny fanambarana trano dia milaza hoe any amin'izany rehefa ozy izy hoe nahita tany sy lanitra vaovao aho fa efa lasa ny lanitra sy ny tany voalohany ka dia nahita tany sy lanitra vaovao aho dia tsy indriny manokana hoe ary ny ranomasina tsy hisy intsony. Bokin'ny fanambarana faraiky amby 20 andiny voalohany misy an'izay ny ranomasina tsy hisy intsony. Ino ny tandindona ao anatin'izay? Ny ratsy tsy hisy intsony, lanitra vaovao sy tany vaovao tsy hisy intsony ny ratsy. Ka eto izany ny ranomasina ny onjy ny rivotra mahery izay mampitady ilendrika an'ity sambokely ity ny fiainantsika, ny fiainan'izao tontolo izao, ny fiainan'ny firenentsika, ny fiainan'ny fiangonana dia izay ratsy manozongozona antsika izay. Eo anatrehan'izany rehetra izany ary eo anatrehan'ny tafio-drivotra ny onjany ranomasika, ny ratsy, ny fijaliana, ny fahanterana, ny fahafatesana dia inona ny mitranga kivotsika miravoravitanana atsika matahotra atsika tahaka nreto mpianatra reto atao amin'ny filazantsara natahotra ry zalady ozy izy ahoana ozy izy ataoko fa tsy mampanina aloha raha miteny zay natahotra ry zalady dia ahoana ozy zareo hoe mpampianatra tsy mampanino anao fa raha maty izahay izay ilay tahotra maty isika mijaly isika tsy mampanino anao fa hitanareo rehefa sendra ny olana ny mafy eo amin'ny fiainana dia misy fakaponarana anymetsiny an'Andriamanitra tsy mampanino anao fa Andriamanitra fa manino ianao tsy mihetsika manino ianao mitazapotsina izany tsika olombelona eo amin'ny fiainana rehefa mahita miatrika amin'ny olana sy ny zavatra mafy mametsiny an'Andriamanitra. Ary indraindray dia misalasala mihitsy hoe misy ve zao Andriamanitra zao sa tsy misy. Za zao nifanina tamin'ny olona maro dia rehefa niresaka tamin'ireo olona taty teto Marsay tamin'izareo vazaha dia miresaka amin'izareo dia ny zavatra tsikarotra rehefa hoe fa manino zareo tsy mety mivalaka dia mivaly teny ary maro no teny amin'izy hoe raha misy ane zao Andriamanitra zao maninona no avelan'ny isy ny ratsy jereo fa maninona no manjaka ny ratsy ka raha misy Andriamanitra tsy tokony isy. Izany ny fakapanaza satria hitanareo hoe atopatopanonjy rivotra mahery tafio-drivotra mahery vai dia misalasala matahotra very finoana raha misy ao Andriamanitra zao fa maninona misy ny ratsy. Dia izany tsika mitovy amin'ireo zanak'Israely tany an'efitra tsika. Hitanareo zanak'Israely tany an'efitra ao amin'ny bokin'ny Exode ao amin'ny bokin'ny Exode toko 17 andiny 7 dia miteny mihitsy zanak'Israely rehefa misedra ny mafy tany an'efitra hoe eto anivontsika ve Andriamanitra eny sa tsy tena miaraka amintsika tokoa ve Andriamanitra eny sa tsy. Tonga hatramin'izany ireo zanak'Israely misalasala hoe tena ahoana marina izy ty misy ve Andriamanitra miaraka amintsika tokoa ve izy. Ka eo anatrehan'izany rehetrarehetra izany androany Jesosy dia miteny amintsika ao amin'ny filazantsara ozy izy hoe nahoana ny saritahotra ianareo. Dika teny hafa hoe nahoana ny kanosa ianareo saritahotra kanosa. Dia toy izany Jesosy tsy mbola manam-pinoana ihany va ianareo mbola
tsy mbola manam-pinoana ihany va ianareo hitanareo fanontaniana lehibe goavana aloha apetraka jesosyntsika tsirairay androany nahoana saritahotra ianareo nahoana ny kanosa ianao tsy mbola manam-pinoana ihany va ianao manam-pinoana ve ianao dia eto tsika dia hiaraka hijery hoe fa ino izany finoana zany satria izay nyfanontaniana jesosyntsika tsy mbola manam-pinoana ihany va ianao raha ohatra petraka aminareo izay fanontaniana safiana ny finoana azy manam-pinoana ve ianao sapanao ve eo amin'ny fiainanao fa manam-pinoana ianao dia ny ten'Andriamanitra androany dia mamaly antsika an'izany finoana izany ozy izy hoe ny finoana voalohany indrindra ny finoana dia ny fahatsapanao ny fisian'Andriamanitra ny ratsan-tanan'Andriamanitra mikasika ny fiainanao isanandro isanandro izay ny finoana asa ianareo na natsapan'izay hoe isanandro isanandro eo Andriamanitra eo akaikinareo manampy anao miasa amin'ny fiainanao mikasika amin'ny fiainanao izay natao hoe finoana na ao anatin'ny mora na ao anatin'ny sarotra eo izy problemantsika olombelona dia indray rehefa milamina zavatra rehetra dia tsy mahatsiaro ninina dia rehefa mba misy problema kely dia eo mba mahatsiaro an'Andriamanitra ka ao ka fantatsika fa eo foana Andriamanitra misy ilay hira iny hoe fa teo foana Kristy eo foana miara-dalana amintsika misy hira anankiray izay koa miara-dalana amintsika isanandro isanandro ny tompo anatin'ny hafaliana eo izy anatin'ny manahirana eo izy eo aninantsika izy ary tsy avelana olerintsika izay natao hoe finoana eo Andriamanitra isanandro isanandro mikasika ny fiainana mikasika ny fiainanao mikasika ny tanany miasa amin'ny fiainantsika ary tsy hoe amin'ny alalan'ny fahagagana makotrokotroka eo koa mantsy ny olana itsika dia mitady fahagagana makotrokotroka fahagagana tampoka zavatra mamirapiratra no Andriamanitra dia amseho amin'ny fiainantsika andavanandro amin'ny fiainantsika madinika io eo izy andehandeha jerevantsika ny vakiteny voalohany teo bokon'ny Job dia ampianarin'Andriamanitra ny fisiny Job amin'ny alalan'ny fitantanan'Andriamanitra ny ranomasina androany moa resaka ranomasina matetika ny ten'Andriamanitra dia ampianarin'Andriamanitra ny Job hoe jereo andeha io ranomasina io izy izy Andriamanitra miantso an'Job hoe jereo ranomasina io ozy izy iza no mandidin'ny ranomasina tamin'ny varavarana fony izy misavaoboana avy any am-boka iza no mandidina io ranomasina io goavana ny ranomasina lehibe ny ranomasina fantatsika zany dia fa iza no mibaiko an'io ranomasina io iza no mandidy an'io eto izany raha mampanaiky azy mididiko aho sy manisy varavarana taminy aho ka nilaza taminy hoe ranomasina atreto no alehanao atreto ka tsy ohatra ianao fa eto no hijanona ny eto no hijanona ny fianjonanjonan'ny onjanao eto no hijanona ny fianjonanjonan'ny onjanao dia jerevinareo tokoa ny jereko ranomasina io tsy mihoatra ina no manosika ny ranomasina tsy andivotra atsika raha jerevantsika mifotsy miangatra dia mety hitenina ny hoe misy telombohitra misy aty amasay tsy fa misy telombohitra fa asa tanan'Andriamanitra zany fahagagana zany fisehoan'ny herin'Andriamanitra zany izay io vaky teny voalohany io tokony Job io hoe jereo ohatrany hoe misy varavarana misy rindrina misy fetra ary mijanona eo ny ranomasina na dia tsy hitan'olo aza ny ranomasina sy ny herina dia mipetrapetraka voarindra milamina endriky ny herin'Andriamanitra zany izay no tiany soratra masina bokon'ny Job olazany amintsika dia andaratsika avy eo no manitatra an'izay ary mijery an'izay amin'ny fiainantsika tsirairay hoe sapanao tokoa hoe ny fisian'Andriamanitra amin'ny fiainanao andavanandro mamela nareo raha indrana
olona anankiray ahko kristiana takatsika vavolombelon'ny finoana François ny anarany avy any Assise efa niaina tamin'ny teraka izy tamin'ny taona 1918 ary maty izy tamin'ny taona teraka izy tamin'ny taona 1808 ary maty izy 1918 plutôt ary maty izy 1181 niteraka ary maty tamin'ny 1226 kristiana takatsika dia io mifampizarako amintsika ny expérience spirituelle hoe ahoana ny fahitany an'Andriamanitra eo amin'ny fiainana dia nanoratra izy dia ohatr'izao ny hita taon'ny bokosoratany antsany zavaboary ny lohatenin'ilay vavaka nataony vavaka izy ty dia ozy izy hoderaina ny ianao ny tompo amin'ny voarinao indrindra amin'ny masoandro izay avanay jironay fa manazava izay entinao mba hanino anay fa kanto izy kanto dia kanto ny masoandro kanto izy mamirapiratra izy manjopika izy ary endrika ahalalanay ny tenanao miavo indrindra izy aminareo no manana an'izany filonazana isaorananao ny tompo no ny masoandro mamirapiratra manazava manjopika izany no atao hoe manam-ponoana endrika Andriamanitra ratsan-tanan'Andriamanitra mamena ny fiainantsika dia toy izany iserananao ny tompo izy no ny volana sy ny kintana mahafinaritra kanto mazava sy ny an-danitra sarobidy hitanareo izany atao hoe finoana ianao zany mahita an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra eo foana Andriamanitra eo foana i Kristy mikasika amin'ny fiainantsika fa tsy hoe zavatra antra-pamianatsiny amin'ny fivatenena fiction fa dia tena hoe migokany izany isan'andro tsika dia toy izany hoe isaorana anao ny Andriamanitra no ny rivotra tsioka no ny lanitra manga no ny rahona izy aminareo mba misaotra an'Andriamanitra amin'izany izany no atao hoe finoana mbola manana finoana vay anao sapananao hoe fa fiainan'Andriamanitra ny fiainananao dia isaorana an'Andriamanitra zany isaorana anao no ny rivotra amin'izao mafana be zao dia misy tsioka mahafinaritra tokony azo aina misaotranao Andriamanitra dia rano ianao Andriamanitra amin'izao mafana be zao rehefa misotro rano ianao mba dia tapaka ny vera fotsiny izy dia tokony hankafy ary hideranao an'Andriamanitra saotra Andriamanitra izany natao hoe manam-ponoana ka ozy aminareo hoe izy amintsika no tena mahatsapa hoe fiainan'Andriamanitra tsy fahagagana zany fa fiainantsika andavanandro aza miandry fahagagana tampoka na zavatra mamiramiratra be fa ny fahagagana dia eo amin'ny fiainantsika andavanandro toy izako kely ihany ilay vavaka nataonyty namantsika anankiray ty dia ozy izy isaorana anao ny tompo no ny rano na ny rano io dia tokony isaoranao an'Andriamanitra ahitanao an'Andriamanitra hideranao an'Andriamanitra noho ny rano ilay havana tena ilaina hiderana ianao sarobidy madio mangarangarana isaorana anao ny tompo no ny hafa izy nisaotra an'Andriamanitra no ny hafa nefa dia fahagagana zany ratsan-tanan'Andriamanitra mikasika ny fiainantsika zany isaorana ianao no ny hafa fa soa ary faly sy feno tanjaka feno hery ary farany amin'ny hoe ozy izy hoe isaorana ianao ny tompo no ny tany izay manohana anay sy mitondra anay nareo hoe mahatsapa hoe itsika ne dia tohana ny tany mitondra atsika mibata atsika milanja atsika ary ny tena marina ny tany no tena tranontsika
eny manana tranontsika tsirary avytsika fa mitena tranontsika manana trano be anakirentsika trano be iombonana dia ny tany isaorana an'Andriamanitra zany ny tany izay tsy vitany hoe milanja antsika fotsiny na mitondra antsika fotsiny fa toy izan'ny vavaka teo izy hoe manome vokatra mamelona reny ny tena marina ny tany a tena reny mamelona antsika androany fetiny ray dia atao mba sindriantsika manokana zao ray tanika hoe ny tany ny tena ray mamelona antsika satria manome sakafo antsika manome vokatra voankazo sakafo manome voninkazo antsika koa manome hazo vokatra bozaka mahafinaritra isan-karazany izany natao hoe finoana ny kristianina Andriamanitra kasika ny fiainantsika tsirairay zay no fampianarana tena Andriamanitra amintsika ary zay no fampianarana tian'ny bokon'ny Job milazaina teo hoe jereo vo ranomasina io fa manino io ny tsy mihoatra fa manino io ny tsy mandifotra anareo dia satria anehoan'Andriamanitra ny fisiny anehoan'Andriamanitra ny heriny ny finoana faharoa dia hitantsika indray zay eo amin'ny vakiteny faharoa teo a taratasiny Paoly apôstôly ho an'ny kristiana tany Korinty dia ao moa izy Paoly apôstôly teo teren'ny fitiavan'i Kristy izahay teren'ny fitiavan'i Kristy izahay ny olona manam-pinoana dia ny olona manatsato an'izay hoe teren'ny fitiavan'i Kristy izay ina ny dikan'izany hoe teren'ny fitiavan'i Kristy izany voadona ny fitiavan'i Kristy izay tsy hoe voadona mpitiavana araka le vocabulaire andavanandro hoe voadona mpitiavana zany ohatra hoe ratsy fa voadona mpitiavana amin'ny lafiny tsara zany hoe voatsindona ny fonao mirehitrehitra ny fonao noho ny fitiavan'i Kristy ianao mirehitrehitra tokoa hoe ny fonao ny fitiavan'i Kristy ianao ka ino izay fitiavan'i Kristy izay dia io voalazany Paoly apôstôly eo amin'ny vakiteny faharoa teo famono hoe Kristy ilay maty ho antsika mba hanino tsy hoe matimaty fahatany izy fa mba ahavelona antsika mba hananantsika ny tena fiainana ary izy Paoly apôstôly teo hoe mba ho zava-boary vaovao tsika zay ny voalazana satria moa izy a efa lasa ny zavatra taloha ary ino tonga vaovao ny zavatra rehetra ary tereny zany fitiavan'i Kristy izay zany izahay ary io Paoly apôstôly ihany dia niteny eo amin'ny galasiana aitsika tsy mijery loatra eo amin'ny galasiana toko faharoapolo eo amin'ny galasiana toko faharoa azafady andiny faharoapolo dia ozy izy hoe matoa tia sy matoa ilay zanak'Andriamanitra sapatsika ve zany manindrona ny fontsika ve zany tia antsika sy maty antsika mato antsika ilay zanak'Andriamanitra zay hoe teren'ny fitiavan'i Kristy izahay satria matoa izy tia izy dia matoa namoy ny ainy io ao ary ho an'Andriamanitra tsika dia sarobidy satria ilany mahasarobidy antsika raha ohatra Andriamanitra hanome anarana antsika tsirairay amin'izao tsika zanak'olombelona rehetra dia ny anarana omeny antsika dia hoe sarobidy misy mitondra anarana hoe sarobidy ve fa zany namarina mendrika hiantson'Andriamanitra antsika satria manino tsika ny sarobidy nafoino antsika ny ainy ny rano sarobidy loatra tsika ka tereny zany fitiavan'i Kristy zany isika zay no atao hoe finoana voadonany zany fitiavana zany a tereny zany fitiavana izany ka ankehitriny tsika dia mpandresy ary zay le izy mpandresy aho mpandresy ianao satria Kristy efa mandresy hitantsika teo izy izy mitoniny miantsony ranomasina sy ny rivotra maheno mitoniny dia ina ny voalaza dia mitony ny ranomasina dia mitony ny rivotra ka zay rehetra efa mpandresy itsika efa resin'i Jesosy ratsy rehetra mitoniny nanaiky azy ny ranomasina mionja mahery mpandresy aho mpandresy itsika ka na dia eo aza ny mbola zava-tsy sarotanovantsika ankehitriny raha mbola eto ambony tantsika dia mila miady mandrakariva miezaka mandrakariva miaritra mandrakariva fa na dia izany aza efa mpandresy itsika satria efa mato antsika Kristy ary efa nitsangany kovelona izy zany no finoana tereny zany fitiavan'i Kristy zany voatsindrony zany
Ary farany dia zao hoe inona natao hoe finoana hoe nareo ve mba mbola manam-pinoana ve nareo? Manam-pinoana dia toy an'izany rehetra izany dia hoe tonga hatramin'ny fikam-pinoana. Izay ilay izy manao fikam-pinoana, manao fikam-pinoana. Hitantsika eto ny mpianatra rehefa nahita ny zavatra rehetra ny tranga, nahita ny Jesosy nandidiny ranomasina dia nitony ny ranomasina, dia ahoana hoy zareo? Ahoana hoy zareo? Hoy zareo teo fa iza moa io? Fa ny rivotra sy ny ranomasina avy no manaiky azy. Fa iza moa io? Zay ilay fikam-pinoana, karazana fikam-pinoana io, tahaka nataon'ireo mpianatra hafa tadidinareo ohatra ry Pierre nanao fikam-pinoana hoe ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona. Anisan'ny fikam-pinoana anankiray malaza koa ao am-potsika tadiditsika ny fikam-pinoana Thomas hoe rehefa nahita an'i Jesosy mitsangako velona hoe tompoko sy Andriamanitra. Fa ity androany ity koa dia fikam-pinoana hoe fa iza loatra ianao ry Jesosy. Zay nataon'ilay mpianatra rehetra, fa na dia ny ranomasina sy ny rivotra aza dia manaiky ianao. Ka zay koa eo amin'ny fiainanao tsirairay, eo amin'ny fiainantsika, eo amin'ny fiainanao, eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Izy Jesosy amintsika. Ary Jesosy no mametraka antsika izany fampianina izany ho anareo, ho ataonareo hoe izany. Ho an'ny olona aloha dia ataon'ny olona hoe izany, izao hono ianao, izao hono ianao. Dia fa ho anao, miateva amintsika tsirairay avy ny fanontaniana, ho anao, ataonao hoe izany. Dia tokony hanana fikam-pinoana ihany koa tsika hoe Jesosy, sambatra loatra manana anao. Sambatra manana anao. Navita be tamiko ianao. Navita be tamiko ianao. Izany natao hoe finoana, mbola manam-pinoana ve ianareo? Ry kristiana havana, androantsika dia mivavaka ho an'ny firenentsika. Amin'izao kadiko ny fetin'ny fahaleovan-telo izao, ny firenentsika dia mbola natao hoe andalana. Tsika teo ny resaka fiampitana. Andaontsika hiampita hozy Jesosy. Ny firenentsika dia mbola ao anatin'izay fiampitana izay. Ao anatin'ny laza hoe andalam-pandrosoana. Andalana, miroso. Mbola tsy tonga amin'ny tanjona iriny. Mbola lavitra ny lalana. Mbola lavitrezaka. Mbola mandalo zoma masina ny firenentsika. Fahoriana, fijaliana, olana isan-karazany. Androany dia enitsika mbavaka mba ho tody soa, mba ho tafita soa, izany hoe mba handroso. Ny firenentsika dia sambokely, tia resaka sambokely tsika teo, tompatompamonjy. Ary nosy moa tsika dia jereo eo ampovoan-dranomasina. Dia jereo nareo makasika antsika mihitsy izany. Nosy eo ampovoan-dranomasina. Ary rehefa nosy eo ampovoan-dranomasina dia misidra tafio-drivotra sambokely. Olana, maro ny fahavalo, maro ny zavatra mafy. Maro ny mety hoe tsy fantatra, mety manao ampinana antsika. Ka dia androantsika dia mivavaka mba tsy ho rendrika ilay sambokelytsika, ilay Madagasikara soantsika. Fa mba hiady mafy, hijoro hatrany, ho tahinao ry Zanahary araky ny hiram-pirenentsika. Very hevitra tsika tapidala-kanely, sahiran-tsaina ny firenentsika. Maro ny fanontaniana antsika rehefa dia ahoana loatra. Fa inona no manjono? Ahoana marina izy ity? Mivavaka mba tsy hanaritoky itsika, mba tsy raviravin-tanana antsika. Mivavaka mba hahatsapa fa tian'Andriamanitra loatra antsika. Ary io nositsika io dia ny angaran'Andriamanitra, ilay nosy tsy manam-paharoa, ny angaran'Andriamanitra. Men'Andriamanitra harena maro. Teo tsika hoe mila mahay migaga ny rasa-tanan'Andriamanitra mikasika ny fiainantsika, dia mila mahay migaga ihany koa tsika ny soa ataon'Andriamanitra ny firenentsika, ny harena, ny zava-tsoa ny firenentsika. Mivavatsika mba ho haitsika ny mandray an-tany ny firenentsika, mba ho tsolovin'ny fanamasina ireo mpitantana isan-karazana. Ary farany dia mivavaka
tena ho hitantaratra, mba tena hiteraka vokatsoa eo amin'ny firenentsika ny mahakristianina antsika tsirairay avy zao. dia singaniko ihany koa ny mahazanakam-pielezana antsika tsirairay avy zao, mitondra inona eo amin'ny firenentsika. izay no famirinana nataontsika androany a mivavah mba ho hitantaratra, hiteraka vokatsoa amin'ny firenentsika. eo ny mahakristianina antsika voalohany, no eo koa madiaspora antsika, mitondra soa ho an'ny firenentsika, mba iombontsika ifanomentanana antsika, tsy ifanomentsiny aloha, aoka tsy ifanomentsiny, fa andeha iombona, andeha ifanomentanana, andeha ifankaty, andeha hiara-iasa, andeha ifampitsinja, andeha ifampizara, ifanampy. Ary arak'izay fomba ataontsika na dia kely azy, izay arak'izay tsy rambony tanantsika. Ary izay indrindra moa no dika ny fankalazantsika androany, rakitra ataontsika dia hoe antokantsika hanampiana n'ireo avantsika izay milantsika, zany mila fanampiana avantsika. Andeha voasandratsika ny ambom-pirenena, andeha ifankaty, andeha ifanampy, andeha tsika andray an-tanana an'ity nosy malalantsika ity ry kristianina. Ho tanteraka amintsika neza. Amen. Zao dia manasa ny koralina mitambatra isika anao ny hira olo fireneo.
andehantsika iaraka hitsangana anaovony finoantsika. Izao minon'Andriamanitra tokana, raitso maharar-lavitra sy ny tany, ary ny zavatra rehetra na ny hita na ny tsy hita. Izao no mino an'i Jesosy Kristy tompo tokana, zanaka ilay tokan'Andriamanitra, teraky ny iray talohan'izao rehetra izao. Andriamanitra avy amin'Andriamanitra, fahazavana avy amin'ny fahazavana. Andriamanitra marina avy amin'Andriamanitra marina, manateraky izy fa tsy natao, iray fotamana. Izy no marina izao rehetra izao, nidina avy any an-danitra ho antsika olombelona sy ho famonjenantsika, ary tonga nofo tao amin'ny Mariaverjely no nihery fanamiana masina ka tonga olombelona. Nomboana tamin'ny hazo fijaliana ho antsika tamin'ny andro ny krotsipoaka, nijara malemy, nitsangako velona tamin'ny andro fahatelo araka ny soratra masina. Niakatra any an-danitra, mipetraka eo ankavanana iray, ary ho avy indray ambony ahitra, nitsara ny velona sy ny maty ka tsy ala-pahatam-perana ny fanjakana. Izao mino ny fanahy masina, tombo sy mpamely avy amin'ny ray sy ny zanaka, tsangana sy somembonahitra miaraka amin'ny ray sy ny zanaka, ary mitety amin'ny fahatanana. Izao mino ny fiangonana iray masina, manerina izao rehetra izao, araka ny fanorenan'ny apôstôly. Izao manaiky ny batisy iray ho fanelan-kely, ary miandry ny itsanganany maty sy ny fiainana ho avy. Ny hira manelanelana ny ranom-bavaka, Jesoa ny herin'ny teninao any hanovan'ny fiainanay, ao amin'ny Asina page 164. Ry Andriamanitra tsotoa sady iray mandrakizay io, mitera sy mankalaza ny anaranao masina izahay fa tsara ianao, ary ny famindraponao maharitra mandrakizay. Ianao no efa nahary anay sady manohana anay, ianao no efa nanafitra anay sady manamasina anay, ho terena mandrakizay ane ianao. Ainjiro ny tananao hiaro ny firenenay sy ny tanindrazanay, aoka androso aminay ane ny zava-mahasoa rehetra, ary sakano ny sain-dratsy sy ny asa ratsy rehetra. Taio ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara sy ny mpanao lalàna ary mpitondra fanjakana rehetra, hipetrahanay miadana amin'ny toe-panahy araka anao sy ny famaotinana rehetra. Tario amin'ny fanahin'ny fanindrenao ary tehirizao aminao ny firenena rehetra eran-tany sy ny mpitondra azy, mba hajakan'ny fihavanana sy ny fiandriam-pahalemana. Azy izy rehetra ane mba samy hahafantatra tanteraka sy hanaiky ny sitraponao. Andriamanitra ray mpiay antoky ny fiadanan'ny olombelona eto an-tany. Arovy ny tanindrazanay amin'izao aretina Covid izao, sy trano ny malagasy izay miatrika izany, ary ampaherezy ireo anatin'ny fahasahiranana amin'izao fotoana sarotra izao. Sy trano ny fon'ireo fianakaviana izay namoy ava-malala, ary tahirizao amban'ny fahasoavanao ny malagasy rehetra. Jésus, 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 teninao ane anova fiainana. Mbola ao anatin'ny ady atao amin'ny valana aretina Covid ihany ny firenena maro maneran-tany ankehitriny, na dia efa miha malefaka aza izany. Koa aoka isika hivavaka manokana ho an'ny fiangonana rehetra ka tsy hankanavaka ao Madagasikara, mba samy andray ny andraikitra tandrify azy anampiana ireo izay mbola marary, ireo mpitsabo, ireo manana ny tsy salama, ireo efa sitrana saingy very asa, ireo namoy havana. Mba hifanomitanana sy hiara-iasa ny mpitondra fivavahana sy ny mpino rehetra amin'ny fampaherezana azy ireo
amin'ny alalan'ny vavaka ho an'ireo marary ny fianakaviany ny mpitsabo isanambaratongany ka hitaona ny olona nankina ny fiainany amin'Andriamanitra mba efanometanan hatrany ihany koa amin'izay mety ho fanampiana ara-materialy ilaina amin'izany fikarakarana ny marary izany ka mba hitantaratra amin'izany fa tena iray ao amin'ny Kristy tokoa isika miara-manompo ny hafa izay mila vonjy. Tompo enoy ny vavakay. Mbola mitodika aminao izay ry Andriamanitra rainay io, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy anay. Todika aminao izahay satria ankany amin'iza tokoa moa izahay Andriamanitra. Ianao no manana ny tenin'ny fiainana mandrakizay. Ko ankehitriny izahay dia mivavaka ho an'ny manam-pahefana, ny ambaratonga pahefana rehetra any amin'ny taninay, indrindra manoloana izao valana retina izao. Ianao no manendry ny anjaran'ny firenena rehetra, indrindrindrindra ny firenenay tompo, tsy amin'izao fotoana ivoriana izao ihany ny vavahanay ho an'ny taninay, fa amin'ny androm-piainanay rehetra, mba hatsiaro hitodika sy hanatrika anao izahay. Iantso ny anaranao mandraka hariva ka hanetry tena ary hivavaka aminao, dia hiaino anay ianao any an-danitra tompo, ary amaly vavaka anay sy hanasitrana ny taninay. Sitrano amin'ny fitiavan-tena ny mpitondra anay, sitrano amin'ny tsy fananana hery entina manao ny sitraponao, sitrano amin'ny fanompontsampy rehetra ny malagasy rehetra tompo. Ataovy mahay mitodika aminao ny malagasy rehetra ary mivavaka ho an'ny malagasy rehetra izay nany aty ampielezana na ny amin'ny taninay, fa izany ihany no fomba azonay antoka tompo fa hanasitrananao ny taninay. Koa dia mivavaka ary izahay amin'izao ora sy fotoana izao ho an'ny mpitondra anay, mba ianao no hanome azy ireo ny fahendrena avy aminao, satria ianao irery ihany no manana izany fahendrena izany, mba tsy ho amin'ny fitondran'olombitsy tompo ny hitondrana ny taninay, fa manana arena izay tsy hananan'izao tontolo izao ny taninay, fa olombitsy no mandraka amin'izany. Koa dia tendreo ny anjaran'ny firenenay tompo, ary afao amin'izao valana retina izao ny malagasy rehetra. Tantany ny mpitondra mba hitondra izay fanafody mendrika hanasitrana ny taninay, ary ianao irery ihany no manana izany fanafody tonga lafatra izany. Izany no vavaka sandratra aminao ary angatanay amin'ny anaranao Jesosy. Farananay izao vavaka izao amin'ilay vavaka nampianarinao manao hoe rainay eo izay ny an-danitra, ho amasinina ny anaranao, tonga ny mifanjakanao, tao ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny an-danitra. Meo anay ny izay nasaza ao anay, ary mamelana elokay, tahaka ny namelana izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fankapanahy, famanafahana amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Izao isika dia aka fotoana fohy entintsika hitondranam-bavaka ireo iray rehetra mankalaza ny fetiny androany, ka mangataka antsika zaza mambehivavy mba hiaraka hitsangana daholo. Misy vavaka dia avy eo irairay enganieka ombanao Jesoa, andiny voalohany sy faharoa.
Araka ny voalaza teo moa izany sady mankalaza fety anankiroa tsika dia ny fetiny iray sy ny fihenetsika. Dia faly mihaba ny iray rehetra na ny eto toerana na ny amin'ny toeran-kafa noho ny antony sy maro samihafa ka tsy ahafahana miara-mivavaka amintsika amin'izao fotoana izao. Dia hitondra azy ireo amam-bavaka isika dia fahanana amin'ny hira enganeka mombanao Jesosy araka ny voalaza teo. Iaraka hivavakantsika. Dia asiaja voninahitra no atolotra ianao Andriamanitra iray satria tsara ianao ary mpanao ny tsara ary mahatsiaro mandrakariva izahay fa atoy ireo rainay vady mijoro eto anatrianao na any amin'ny toeran-kafa dia hanonony aminao satria ianao no ietsehanay, ianao no iainanay ary hivelomanay eto amin'ity tany fandalovana ity. Misaotra anao raha eo satria ny soa rehetra sy ny zavatra rehetra dia avy aminao ary ankasitrahanay izany ary mametraka an'ireo ray mpianakaviana rehetra izahay mba eo ambanin'ny fahasoavanao sy ny fitantananao mandrakariva. Ho ray tena pia ny ankohonany araka nametrahanao ny toerana izay misy azy eo amin'ny fianakaviana na eo amin'ny fiangonana na eo amin'ny firenena. Mantsiaro izahay ho an'ireo ray izay tsy salama, ho an'ireo ray izay te hanatrika izao fotoana izao nefa tsy afaka noho ny antony samy maro samihafa. Ianao Tompo no ampatanjaka sy ampahirana izahay na hanome fahasalamana mandrakariva ho azy. Ka ny miaraka ny tenina hoe ampoanao ny fahasoavako fa ny ero dia tanterahana amin'ny fahalemena ao aminao. Eny Tompo, betsaka ny tiany ao ambany amin'izany momba izany ray izany kanefa fantatray fa maro koa ny zavatra tianao atolotra ho an'izy ireo. Ka ny angatanay dia ny anotranao ny fanahy masinao ho an'izy ireo tsirairay avy mba hombanao amin'ny zavatra rehetra izay ataony, amin'ny zavatra rehetra sy hitantanana ny fiainany, amin'ny zavatra rehetra mbola ho ataony sy efa vitany. Tompo, misaotra izahay ary misaotra anao mandrakariva fa lehibe tokoa ny fitiavanao ary amin'ny anaranao Jesosy mahavonjy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Yeah.
Zao dia tonga amin'ny filazam-baovao isika ka mangataka ny solotenan'ny FLM dia sotohizan'ny FPM sy ny KMAM. Faly miarabantsika rehetra pray finoana sy pray tandrazana amin'ny anarany Jesosy Kristy tompontsika alohan'ny fiangonana. Ny vaovaon'ny FLM, ny Topory Saint-Rémy miray amin'ny tovi-lehibe Ankaramalaza dia manatanteraka ny isan-keritaonany ny 7 ka hatramin'ny 14 volana Jolay ho avy izao. Teny faneva izay maharesy dia hitafy lamba fotsy tahaka ireo koa ary tsy amono ny anarany eo amin'ny boky ny fiainana tokoa ao amin'ny boky ny Apokalipsy 7:1-5. Araka ny tapaky ny komitiny toby, ny fotoana rehetra dia manaja ny fepetra rehetra ara-pahasalamana, ka ny fotoana dia isaky ny tolakandro amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 7 ora hariva. Tsy misy fiarahamisakafo ary izay karakaraina eny toerana. Ny fotoana rehetra dia ny akalamanjana ny atao koa mitondra tabore na tsy araka izay mapiety izany. Dia samy mitondra ambavaka sahady izany fotoana izany isika rehetra. Anio koa ny isa 3 volana izay iraisan'ny fitandremany Marseille sy Montpellier ka notanterahana ny Montpellier izany. Ny teny faneva amin'izany dia eo amin'ny OCA 4:1 tapany A toy izao aminaran'i Jesosy: fa famindrampony sitrako fa tsy fanatitra latsa-drà. Farany ny fitaom-pivavahana izay atao isan-kalahady any amin'ny fiangonana FLM Mazarika dia isaky ny alahady amin'ny 5 ora tolakandro. Ny toerana moa dia ao amin'ny EPUF 8 boulevard Magnan 13009 Marseille, ary ny ao amin'ny FLM Sainte-Claire kosa dia isaky ny alahady maraina amin'ny 10 ora sasany ao amin'ny boulevard Cade Mouton 13014. Sotra tompoko. Miarabantsika amin'izao alahady 20 volana Jona izao izay natokantsika hitondranam-bavaka ny firenentsika ho amintsika hatrany amin'ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny Jesosy Kristy tompontsika. Ny fotoam-pivavahana dia mitoetrany isaky ny alahady amin'ny 10 ora sasany. Amin'ny alahady izao dia alahady famaranana ny taom-pianarana ny sekoly alahady, ka anjaran'ny sekoly alahady izany ny manadio ny fiangonana ny sabotsy sy ny alahady. Ny fanajana ireo fepetra rehetra momba ny valanaretina dia mitoetrany ny fisoratananarana sy ny elanelana ray metatra ny fitondrana ny masika. Ny fampitana fotoam-pivavahana moa dia mitoetrany amin'ny Facebook sy Zoom. Mitoetrany fianarana soratra masina isaky ny zoma hariva amin'ny 7 ora alina amin'ny alalan'ny Zoom. Ny fotoam-pifoazana isaky ny asabotsy maraina amin'ny 7 ora sasany, ary ny sekoly alahady sy katekomène isaky ny alahady maraina amin'ny 7 ora maraina. Ny groupe diakona CSD no miasa amin'ny volana Jona ity. Vaovao avy amin'ny sampana STK. Au nom du bureau STK, dimanche des jeunes. Au STK, aux jeunes de l'Église, nous vous invitons à notre dimanche des jeunes qui aura lieu ce dimanche 27 juin à l'Église. Le thème abordé sera la puissance de la foi, tiré de Marc 9, 23. Tout est possible à celui qui croit. Ce sera notre dernier DDJ pour cette année scolaire. Nous mangerons tous ensemble après les cultes, puis nous retrouvons à 14h. Nous vous attendons nombreux. RNSTK 2021. Un pour tous et tous pour un. Tel est le thème de notre 17e rencontre nationale des STK.
Elle aura lieu le week-end du 2 au 4 juillet 2021 et ouvert à tous. Nous vous invitons à participer à cet événement virtuel afin de s'édifier et partager avec tous les jeunes de la France entière. Les inscriptions sont ouvertes. Pour plus d'informations, n'hésitez pas à vous rapprocher du bureau STK. Nous vous demandons de bien vouloir porter cette IRNSTK en prière. Merci. À Dieu seul soit la gloire. Pour les s'écouler la hâte, bonjour les enfants. Comme prévu, nous avons une répétition cet après-midi à 14h. Donc on se retrouve pour le déjeuner offert par le Sampana, après le culte, et après il y aura la répétition de fin d'année. Notre tenue sera un haut blanc et un bas jean ou en noir. Banque alimentaire, ni banque alimentaire, ka afaka manantona ny mpiandraikitra na bureau-na ihany koa miseservir aty amin'ny salle kate ary raisina tanandro ihany koa izay maniry anoana izany. Andray fitenenana ny solotena sampana aty ilay aorian'izao filazan-draharaha izao. Soatra tompoko. Miarabantsika rehetra amin'izao alahady izao. Toy izao indray ary ny vaovany communauté katolika malagasy. Amin'ny alahady 27 juin izao no lamesa farana iarahantsika manao amin'ity taom-pikatroana ity. Manomboka amin'ny 3 sasany hariva ny fotoana dia aorianan'izany dia izy ny barbecue party tiré du sac. Amin'ny alahady 25 juillet dia mankalaza ny jobily faha-telopolo taona nampirehetra azy ny aumônier-ny communauté catholique de Nice. Noho izany dia manasa antsika rehetra ry zareo amin'ny lamesa izay manomboka amin'ny 10. Mba hampilamina amin'ny fikarakarana amin'io andro io dia mba miangava antsika ry zareo mba hisoratra anarana alohan'ny 10 Jolay. Sotra antsika rehetra amin'ny fiara-miasa. Dia mbola faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny tompotompoko. Miala tsiny mandray fitenenana kely. Toy ny fanonay sampana skoto isan-taona dia ny asaramanitra tily sy ny arendrina dia ataontsika ny asabotsy 26 juin izao eny amin'ny friche de la Belle-Mai manomboka amin'ny 12 taondro. Misy ny famela belara-kevitra samihafa dia misy koa ny atelier découverte Valy izay arahana amin'ny Justin Valy. Tsy izy vina amintsika moa zany mpanakanto zany amin'ny fanandratan'ny mozika malagasy teny Valy zany. Misy koa ny concert izay arahana amin'ny Justin Valy ihany manomboka amin'ny 7 oratolakandro. Ny skoto kosa dia mandroso tsakitsaky sy sakafo toy ny fanao. Misy ny arendrina efa vonona ena toerana dia tongava maro tompoko fa hiaraka hifaly isika noho izany andro lehibe zany. Ianareo koa afaka hanohana ny fanabeazana ny tanorantsika dia misaotra indrindra tompoko. Mialohan'ny anatanterantsika ny fitatazana ny rakitra dia ho ampisehoana amintsika zany ilay association AFA, association izay nividintsika hiantefany fanampiana ho ataontsika androany. Afaka mipetraka eto i frère sy pasteur hiprojete an'ilay sary azafady. Araka ny fanambara tamintsika dia nydrakitra an'io dia atolontsika ho fanampiana ireo mpiray-tandrazana amintsika izay mbola miady amin'ny valanaretina ankehitriny. Ka izy ary moa ny association AFA na hoe anjara fitahiana ho an'ny ankizy ou parc de bénédiction pour les enfants. L'association a été constituée légalement le mois d'avril 2017 et a commencé sa toute première activité de scolarisation auprès des enfants démunis à Madagascar lors de la rentrée scolaire du mois d'août 2017. Comme son nom l'indique,
Nous croyons que chaque enfant a sa part de bénédiction et nous voulons être un canal, une main pour ces bénédictions. L'idée a pris naissance chez quelques membres de l'association, les uns qui avaient fait des missions d'évangélisation auprès des clubs d'enfants dans certains bas quartiers de la capitale et les autres après avoir été confrontés par la réalité de beaucoup d'enfants pendant leur séjour à Madagascar. AFA œuvre principalement pour l'éducation des enfants. Elle organise des parrainages scolaires pour permettre aux enfants démunis d'aller à l'école en sollicitant la solidarité des familles dans le monde entier. Cette association a pour but non lucratif et tous les membres de AFA sont bénévoles. Ils sont engagés, responsables et sérieux dans leur mission. Une cinquantaine de bénévoles engagés collaborent dans AFA et se sont éparpillés à Madagascar, Suisse, France et Canada. AFA collabore aussi avec des clubs d'enfants déjà existants dans certains quartiers et quelques provinces de Madagascar, tels que Antananarivo, Fianarantsoa, Toliara, Tirmandid, Muramang, Antsirabe et Betaf. Les activités principales, la scolarisation des enfants, animation sportive, artistique et communautaire, enseignement biblique, cantine, camp, cadeaux, sorties week-end, distribution de nourriture. Il y a aussi les activités annexes, assistance aux non-voyants, assistance aux autistes et assistance médicale. Cette année, pendant la deuxième vague de Covid, l'association a aussi distribué des PPN, achat de certains médicaments liés au Covid, évangélisation, prière, aide aux malades, aux médecins et aux familles, nettoyage et désinfection des salles accueillant les malades du Covid, distribution de couverture, accompagnement aussi des malades et familles post-Covid, parce qu'il y en a beaucoup qui ont perdu du travail, perte d'autonomie financière, suivi et accompagnement pour la rééducation. Ça c'est inzany afatra avy amin'ny mpiandraikitra ny association misy moa dia izy sady mikirakira koa ny resaka amin'ny lafiny serasera ao amin'ny tarikandriana Ramamonjy. Manao fisaorana mialoha izy zany no ny safidianantsika andry zareo dia mariana ihany koa fa mbola afaka manome ny anjara fanampiana isika hatramin'ny 7 Jolay ho avy izao ary ny vola izay voangona kosa dia alefa ny 13 Jolay koa aoka anatina mpiandraikitra isan-tafo izay mbola maniry ny hanome fanampiana dia misaotra antsika mianakavy tompoko afaka miroso amirakitra ary isika. Yeah.
tianao hira fanolorana ny raka. Dia mangataka ny solon-tenam-panjakana isika indray ny fitenenana tompo. Ianareo ray aman-dreny ampanahy isika malagasy mpiray-tanindrazana, tombokilasy, tombokivavy, alome aloha ny zavatra rehetra dia manolotra ny azafady mba hampialantsiny izahay ary teny natolotra ampitiavana ka raisina ampanetretena. Hoy ny fitenenana hoe ny tavan-drahalahy mandranitra ny tavan-drahalahy ary mijoro ety anoloana izay amin'ny fo ravoravo sy feno fitiavana mijoro manoloana anareo fa le mahitatsika mpiray-tanindrazana amin'izao akatoko ny fankalazana ny asaramanitra izao. Ho antsika moa aty ampielezana aty dia aiverina fa zava-dehibe ary manan-danja manokana ny fankalazana ny asaramanitra toy izao satria fotoana manokana atsiarovantsika ny Madagasikara. Ary izany dia ho anay manokana amin'ny ekipa amin'ny consulat amin'izao dia sambany ny mankalazany miaraka aminareo ka dia mamerina ny filazana ny hafaliana ny aravonay miaraka aminareo. Tombokilasy, tombokivavy, sambatra tokoa tsika manana tanindrazana, manana fiandrianam-pirenena, manana Madagasikara ary ataonay fa araka ny voalazan'ny frère teo manana diditsika ana Bevoa, ana Soa ampandroso Madagasikara na amin'ny lafiny ara-tsosialy na ara-kolotsaina na ara-toekarena. Ary nanomboka tamin'ity taona ity dia manana ny politika pirenena ny fitondram-panjakana malagasy amin'izao fotoana izao andraisantsika ty ampielezana amin'ny fampandrosoana Madagasikara. Izy io moa zany misy fotoana zahay any amin'ny consulat ampiantso ny fikambanana samihafa anazavana amintsika amin'ny bebe koa ohatra ny aronavy ny andinindinina amin'le politika pirenena iatsonantsika ty ampielezana ho fampandrosoana Madagasikara. Iarahantsika malala koa araka ny voalaza teo dia nandalo fotoan-tsatro Madagasikara ohatra ny firenena rehetra ary ny fotoam-bavaka toy izao dia mampiseho tokoa ny firaisan-kinantsika malagasy ary izay eo amin'ny consulat dia te hidiranareo noho ny fihetsika nataonareo satria ny rakitra izay vorontsika androany dia natokanareo ho an'ny fikambanana anankiray izay manao asa fampandrosoana asa sosialy any Madagasikara ary ny zavatra toy izany dia tena ankasitrahanay ary apresianay tokoa. Manaraka izany amin'ny asaramanitra azy dia mijoro etoana koa izay mitondra ny tenin'ny filoham-pirenena sy ny fitondram-panjakana iray manontolo miarabantsika tratry izany asaramanitra izany. Raha ny fomba fanao moa dia tokony manomana lanonana lehibe izay eo amin'ny consulat nefa noho ny iarahantsika malala noho ny mbola fisin'ny fipetra-ara-pahasalamana dia manahirana ihany ny manao lanonana amin'izao fotoana izao fa ny ezahanay ho zavatra famantarana ihany izany no atao dia niara-ny asa izay amin'ny fikambanana maromaro
dia ny fivorin'ireo fikambanan'ireo moa zany a no nanapa-kevitra fa misy hetsika atao araka ny voalazan'ny solotenan'ny tily teo a ao amin'ny Belle de Mai ao amin'ny Lafriche amin'ny asabotsy fa 9 jona dia io zany a no anentanay atsika rehetra ho avy handray anjara amin'izany a ny zahana l izy a manaja ny fipetrara-pahasalamana rehetra satria sanatria hoe ny fanatrehantsika an'izany no mety teraka aretina ho atsika dia izay angamany fa ny fampanentenanay kosa dia amin'ny heritaona irintsika mba tsy hisy tsony ny valanaretina dia afaka manao lanonana ara-dalantsika dia fa manasanareo moa amin'izany ho avy ny fanasana amin'ny alalan'ny fikambanana asaina koa ny fiangonana mazava ho azy amin'ny akabe angamany izay ny teninay fa dia mbola mamerina ny fisaorana anareo satria everinay tokoa fa zava-dehibe ny fahafahana mamory ny fiangonana telo tafo ohatran'izao ahafahana manentana ary indrindrandrindra mampitombo ny fifankatiavana sy ny firaisan-tsaina eo amin'ny malagasy izay nga manotenanay tompo fa dia mamerina ny fisaorana sy ny fankatelena no atsika rehetra. Zao dia ho ataontsika ny hira Zanahary eo tahio ny tanindrazanay FFPM 734. Mipetraka izy. Tonga amin'ny fotoanan'ny fisaorana isika ry havana. Mifalia mandrakariva, mivavaka aza mitsahatra, misaora amin'ny zavatra rehetra, fa izany no sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy ho anareo. Izany ry havana ny tenin'Andriamanitra indraminay hisaorana ny tompo amin'izao nahatomposana ny fiaraha-mivavaka natao an'io izao teto amin'ity toerana ity. Fitaom-bavaka fisaorana noho ny 112 taona ny nazahoan'i Madagasikara tanindrazantsika ny fahaleovantena. Hitantsika teo aloha teny am-panombohana fa nanao ny teny fiarabana ny fiangonana katolika satria araka ny fandaminana hatramin'izay dia anjaran'izy ireo no mandray ny fotoana androany nefa noho ny ame anara-pahasalamana
sy ho fanajana ireo fepetra rehetra ara-panjakana dia natao eto amin'ity toerana ty izany ka dia misaotra azy ireo amin'ny fikarakarana rehetra isan-karazany. Mpitondra tenin'ny fiangonana telotota ny tenako ka mitodika aminareo ray aman-dreny ampanahy izay manatrika sy manome voninahitra izao fotoana izao. Izy tompony anome anareo hatrany ny herim-pitiavana rehetra ka tanterahanareo izay iraka avy amin'ilay avo izay napetrany taminareo. Misaotra indrindra tompoko tamin'ny afatr'Andriamanitra androany ka ny irariany dia ho hita taratra eo amintsika tsirairay avy izany baikiny nampitany tamin'ny alalan'ny mpanotony teo izany. Misaotra koa anareo tompon'andraikitra mahasovoan'i Madagasikara izay tarihana toa Hery Rabearso sy ireo mpiara-miasa amin'ny akaiky manotrona sy manome voninahitra feno izao fotoana izao. Ilay nahary izay inotsika ny hitantana anareo amin'izay adidy sy asa fikarakarana rehetra ho fampandrosoana ny tanindrazantsika. Ho antsika vaoakan'Andriamanitra rehetra dia mankasitraka sy mankatelina antsika manakavy amin'ny fanotronana izao fankalazana masina izao ary dia hitomby sy hamafy hatrany ny fankatiavana eo amintsika menakavy ka samy hitondra izay anjara birikiny avy isika ho an'ny Madagasikara malalantsika. Ary ny hamaranako azy na dia efa voateny teo foana aza dia ny firarotsoafeno ho an'ny ray rehetra tratra izao andro fetin'ny ray izao. Andraresina ao amin'ny fianakaviana ianareo ka ny fanomezana tsara indrindra dia ny firotsahan'ny fahasoavan'Andriamanitra ao aminareo mandrakariva. Dia ho azy rery ny voninahitra. Eny ary dia isaorana manokana ianareo eto amin'ity fiangonana ity zany ny FPMA nandray nampiatrano trano atsimo sy avaratra tokoa izay tsy mahalena hialova ka raha ohatra hoe tery tany aminay fiangonana katolika dia noraisinareo zahay nampiatrano anareo nangofo anareo ka dia mankasitraka mankately hitehaka atsika ho an'zareo nampiatrano atsika. Eny ary dia hiaraka atsika hitsangana izao andray nitsokana. Ny valy ataontsika miaraka dia hoe amen ary izay sy pastera dia hiaraka hitsodrano atsika. Engane ny tompo hitsodrano atsika tsirairay avy sy hitsodrano ny firenentsika ka hitay atsika. Amen. Engane izy ampamirapiratra ny tavany amin'ny firenentsika, ampamirapiratra ny tavany amintsika tsirairay avy ka mindra foanitsika. Engane izy hitodika antsika ka meantsika ny fiadanana. Hirotsaka amintsika ny ary omba antsika mandrakariva nitsodramon'Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra dia izy ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina. Hitantana ny fiainantsika tsirairay avy, hitantana ny fiangonantsika, hitantana manokana ny firenentsika ny i Jesosy Kristy. Amen.
dia misaotra betsaka atsika rehetra tompoko na natotosa iny fotoam-bavaka iny dia mirary soa atsika rehetra trano.